endrika herisetra miatra amin'ny ankizy raha neto Madagasikara no resahana. Santonany amin'ireny herisetra ireny ihany nefa no voatatriny amin'ireo ambaratonga izay misahana ny fandraisana an-tanana ireo ankizy izay niarana izany. Ivelon'ny papako izay izany a, papako miteraka anahy mihitsy nanolana anakahy. Dia avy eo izany dia sina namonjy olona izaho, dia avy eo izany dia sina tany amin'ndrova dia nizairina izaho. Izaho izany boaka mampikony dia nasain'ny mamako tany nandeha tamin'ny bebeko izaho. Izaho rehefa tonga tany tamin'ny bebeko tany, nampijalian'ireo nideko tamin'ny bebeko tany nefa andeha hianatra fa tsy andeha hiasa, tsy ampiasaina. Dia izaho avy teo tonga tany kaofa vita asa nataoko iny, izaho avy teo nandeha nivavaka izaho kaofa nivavaka iny. Alandreo zareo fiteny agnaty sary mody vakitragno, entako jiaby very, dia izaho fiteny roasin-jareo tamin'izay. Voasokajy hoe hetsetra tao amin'ny ankizy ihany koa, ny vony siratra ninina tao ka mitarika aretina na fahafatesana ho an'ilay zaza. Ny herisetra ara-tsaina avy amin'ny alalan'ny teny avoaka na ny fihetsika, ny fanararaotana ara-pilany nofo, ny fanolanana, ny fametsehana ara-piraisana ara-nofo ka anaovana raharaha ambarotra ny ankizy vavy na ny ankizy lahy ary ny fanaovana fizahan-tany mamoafady ataon'ny vazana ny malagasy herisetra tao amin'ny ankizy avokoa ireny rehetra ireny. Anisan'ny herisetra tao amin'ny ankizy ihany koa ny fampanambadiana ny zazalahy na ny zazavavy latsaky ny 18 taona nefa tsy nahazahoana lalana tamin'ny filohan'ny fitsarana miandraikitra ilay toerana misy ny fankalazana. Anisan'ny herisetra ihany koa ny famarotan-jaza izay azahoana vola na zavatra hafa ho takalony. Herisetra tao amin'nyzaza ihany koa ny fanariana azy na aiza toerana anatanterahana izany. Ary herisetra ny tsy fikarakarana ireny zaza ireny eo amin'ny lafiny ara-tsakafo, ny fampianarana ary ny fahasalamana. Misy karazany telo mety ho fiatraikan'ny herisetra izay atao amin'ny ankizy. Eo ny fiatraikan'ny ara-batana, ny ara-tsaina ary ny ara-piarahamonina. Toy ny ratra na fera izay mety hiteraka takaitra na tsy fitomboana ara-batana, dia eo ihany koa ny tovavy ny voaka tsindriana izany na koa hoe ny voaka aloha loatra. Dia raha ny ara-tsaina indray izany no jerena dia eo ny fahakiviana aloha izany voalohany indrindra, ny famoizam-poa, dia ny fahatsiarovan-tena hoe diso foana izy izany. Dia hitantsika ihany koa izany eo amin'ny hoe fifiretana anaty a na fankahalana ny tena mihitsy. Dia raha jerentsika indray izany eo amin'ny lafiny fiantraikany ara-piarahamonina dia fanavaka vahan'ny fiarahamonina voalohany indrindra. Dia tsy fahombiazana any an-tsekoly amin'ny lafiny ara-pianarana dia fianandanja ny toerany ankizy eo amin'ny fiarahamonina. Ny ao anatin'ny sainany a, ohatrany hoe tato a, nisy ray aman-dreniko tato a, zay tokony nanome tambitamby tokony hanabe ny sainako nefa herisetra no mahazo aho, dia aleo andeha tady any ambadika sao dia mba misy zavatra mahafinaritra ny fiainako any. Dia ino ny atao hoe fugue, ny fihetsika ny ankizy vony herisetra dia vony dépression. Ny depression ankizy a, na izy a mihinana fanafody, na izy a manana fihetsika mandoto ny tenany. Zaza tsy tokony pipimpandriana dia ny pipimpandriana. Aditsy andraikitry ny mpiaramonina mahita na lay zaza iaran'ny herisetra na ireo rehetra mahatsikaritra ny herisetra tao amin'ny ankizy ny milaza sy mampahafantatra ny tranga misy eny amin'ny sefipokontany na ny polisy na ny zandary na eny amin'ny fitsarana akaiky azy. Azo atao ihany koa anefa ny miantso ny lahara taribi maitso 147 70. Polisy misarana ny zaza tsy mitona mianao fanajana to? Eh, dia faly miarabanareo tompoko. Manahoana tompoko anazay? Ino azonay anampinanao? Miantso anareo izahay fa misy ankizy manana olana be mihitsy ety akaikinay ety ka nanapa-kevitra izahay fa ampiakana aminareo tompona andraikitra. Maimaimpona sady tsy andoavana sara ny fiantsoana ny laharana 147 na ny 70. Azo ampiasana io numero io avokoa na ny Orange, ny Telma na ny Airtel. Afaka miantso amin'io daholo zany ny olona rehetrarehetra rehefa misy olana mahazo ny zaza tsy ampitoana rehetrarehetra na amin'ny firy na amin'ny firy olona iray io. Azon'ilay olona atao mitonona ny anarany na tsy mitonona ny anarany satria misy ngely atao hoe protection des témoins.
fa ny zavatra angatahanay fotsiny le précision zany amin'ireny hoe oka mba ho maripotitra le toerana lay renseignement omena. Mety izy avy hatrany ny fandraisana andraikitra na ny intervention ataony mpitandro filaminana. Mety ho torona lalana anatonareo sehatra samihafa mikarakara ny ankizy izay niarany herisetra ihany koa anefa ny mpiantso. Isan'izany ny mpanao asa sosialy, ny mpitsabo, ny mpitsara. Amin'ny mampiasa sosialy anay dia fandraisana tanana ara-moraly indrindra indrindra ny ankizy izay iarany herisetra no tena saninay. Raha ohatra misy zavatra mitranga miseho dia tonga ny vokotany. Na hoe manapahefana na hoe n'izay tompona andraikitra indrindra fa any any amin'ny CDE dia raisinay an-tanana eo ny eo le olona satria zany anatin'ny lalàna zay tokony hoe mampitsabo anay. Misazy enjana tokoa miandro ireo mpanararoatra sy mpanao herisetra amin'ny ankizy raha araka izay voalaza ao amin'ny fehezan-dalàna famaizana na ny code pénal. Arovy amin'ny herisetra ny zanatsika, aiza n'aiza misy anao eto Madagasikara dia afaka miantso mamaimpona ny laharana 147 ray efatra fito avy amin'ny finday RTL, Telma ary ny Orange raha toa ka mahatsikaritra na hiarany herisetra na fanararaotana atao amin'ny ankizy ianao. Tsy misy na inona ny manerary ny herisetra atao amin'ny ankizy.